Kely antitra. Tantara nosoratan'i Saoly Rakotonanahary. Hovelomin'i Solofo José sy Christophe Rabearimanana, miaraka amin'i Louise Ravelosoa, Saholy ary Rojo Ranaivoarisoa. Mandray feo, Noely. Mandrindra la teknika, Onja. Manatontosa, Solofo José. Angaha saika tsy hiandry an'indray Franciette? Ianao tsinona ela be o! Sady mbola niaraka nifampitaritarika tamin'ireny namanao ireny dia nilaozako. Ndao ary ianao aterina e! Sady efa miha maizina koa ny andro. Ianao ihany no tsy rototra eo fa angaha za? Inona ary ty? Fa tsy tianao ve le ateriko e? Aa! Aza milahatra be amiko ianao ka! Fa ahoana? Dia aza tantanana ohatr'izao koa aho sao dia hitan'i dadabe anay eo. Efa ora firavana koa ange izao e! F'enao ve zazakely e! Olona hanala bac io dia mbola matahotra an'i dadabe ihany. Ny eo ange Francette e! Oay! Fa maninona ny vahanao no baretiko? Somary asavoritao ohatr'izao ny volonao. Eo hanaovako azy rehefa menatra ianao e! Zao an! Zao! Mba zao ahay ry io Francette a! Volo lava io moa ka fatipatorana ohatran'ireny inona ireny ka! Humm! Aiza ny baretiko fa tsy mahazatra aho izao ka! Mafana be amin'izao misarakorako izao aho. Humm! Sady bedin'ny bebe anay koa raha manao an'izao. Ka ianao izany tsy mba hivoatra mihitsy fa dia kely antitra eny foana? Tsy miakanjo afa-tsy zipo manasa-dranjo. Volo bango akatoka foana. Maninona raha mba manao pataloha? Andro efa mangatsiaka be io. Tsy manana pataloha afa-tsy iray aho tsinona. Sady tsy tiako koa ny mipataloha fa ohatran'ny mitanjaka izany aho ka. Fa mivavaka any amin'ny sekta angaha nareo? Onjo, katolika be hiringiriny ary dadabe anay sy bebe anay raha tianao ho fantatra ko. Fa maninona? Sa te hanao masera ndry io? Hum! Aza tsikerena hoa ka! Zao no mahazaho ahy. Taiza koa no nisy masera nanao sipa? Sady angaha moa tsy izao indray no itiavanao ahy e? Ssss! Tsy asiana resaka ny amin'izany fa zao e! Atao mariazy amin'ny sabotsy faran'ity volana ity ny zokiko lahy dia manasa anao aho. Andrekiako! Zany ve ry Faly tsy hahamenatra? Mahamenatra ahoana? Za ange tsy mbola fantatry ny ao aminareo e! Na zany zokinareo hanambady izany aza tsy fantatro akory. Ka fomba iray hampahafantarako anao amin-dry zareo io fotoana io e! Hoe ianao no miaraka amiko. Humm, za tsy handeha ka! Angamba dia ho fatin'ny tahotra sy henatra any raha izany. Efa fahazaranay ao anatin'ny fianakavianay izany ry Francette a! Aza taitra amin'izany ianao! Izay fotsiny no mba iangaviako anao. Hay! Humm, avelao aho aloha hieritreritra tsara momba an'izany ka! Ka eritrereto tsara ary e! Eritrereto tsara ary e! Dia eritrereto haingana satria fohy dia fohy ihany izay fotoana izay. Saingy tsy mbola manome toky aho hoe handeha a! Na ny fomba hilazako an'izany amin'i dadabe sy bebe any aza mbola tsy haiko mihitsy. Oay! Iny ny taxi-be fa velomy faly, sady malalaka be izy izany. Bisous ary e! Dia mba entiko mody ity baretinao ity ataoko souvenir a! Oay! Hay eto aty iny fa ataoko ahoana izany ny voloko aminao? Tsy ataovy ohatran'izao foana chérie ny volon-dry a! Midira haingana sao dia tsy mahita toerana eo ianao. Ianao an! Francette a! Ahoana tompoko? Ah, efa omany ny entanao fa ho avy eo Felice haka anao eo an! Hiala sasatra kely any amin-dry Toto Felice aho izany e! Ie, mampalahelo azy hono ianao, tsy mba manana fialam-boly mihitsy nefa tanora e! Dia mba alainy ho naman'ny fanoa. Hay! Aha, sady mbola adidiny ihany koa nge ianao satria zana-drahavaviny e. Faly be ary bebe a. Zany an? Sady za efa ela mihitsy no tsy nifankahita tamin'i Fano. Hum, misy azy indray iny izao raha vao tonga any aho. Ie, nefa na izany aza an, tsy dia tiako loatra ianao manaraka be fahatany ny fomban'iny Fano iny. Fa maninona kosa? Hum, diso mihanta loatra iny manko e. Vavy tokana ka manara-po amin'izay tiany. Felice feno hery rahateo moa be vola ka maharaka ny sitrapony. Sambatra izy ry bebe manana dada sy neny afaka manao izay sitrapony a! Na izany aza, rehefa be sitrapo loatra dia mivaona. Aizako vao tovovavy kely 15 taona dia efa ohatran'ireny mpivaro-tena ireny rehefa mivoaka. Sy bebe koa! Marina e! Tena tafahoatra loatra ka! Tandremo mihitsy ianao tsy hanaraka ny ditrany iny a! Ianao no tokony atao fitaratra satria ianao no zokiny. Eny re ry bebe a! Mandehana ary omany ny entanao e! Ataovy ao anatin'ilay sakaosy mainty iny. Ay! Dia mitondrà akanjo fitondra mivavaka fa any ianao no mivavaka. Eny tompoko. Eto koa ny bokinao an! Mila mianatra ihany ianao satria sao dia varimbariana fahatany miala sasatra fotsiny e! Dia amin'ny alahady hariva izany vao mody? Ie, aterin-dry zareo eo ihany hono ianao. Mba hiova kely amin'ny mahazatra izany ko! Andao amin'izay ry Francis ho any amin'ny chambre-ntsika! Fa angaha tsy hoe manasa vilia indray hono isika sy ndry vao mahazo miakatra? Efa nafatra faran'ny Toto Felice teo ange izany e! Aa, za tsy mahavita ka! Lomay anatin'io koveta ao anaty levier fotsiny aloha ireo. Sady ndry koa akia tsy tiako mihitsy miantso an'i neninay amin'izany Toto Toto an-dry izany an! Andriamanitra ô! Fa tonga ve dia antsoiko hoe Felice? Ataovy hoe Tantine akia. Aa, ary andao amin'izay hiakatra ka! Tantine. Hum, neninay kosa ve akia mbola tanora kely iny dia antsoin-dry hoe Toto? Ohatrany hoe efa tena soara be izany mihitsy izy. Tsy ka tsy hafahafa be ve ry Fano izany hiteny hoe tantine izany a! Sady na za na izy efa zatra an'ilay hoe Toto. Aa mitovy ihany ange akia ny hevitr'izany e! Saingy milay kokoa ilay atao hoe tantine. Na indry manonona an'izany aza ve tsy mba mahatsiaro hoe izany no tsara? Tsy hita moa akia fa bebe sy dadabe no nampianatra ahy an'izany a! Dia lasa fahazarako koa ilay izy. Dry, ary inona ihany koa izany ataon-dry mikasoatsoaka amin'ny sachet izao e? Mamoaka ny akanjo mandriko akia a! Dia hanatsotra an'ireto akanjo hanaovako rahampitso ireto eo amin'io seza io. Ary inona akia ity? Sa akanjo mandriko akia iny a! Oh, hay e! Anao ve jereko? Avelao ary aho any amin'ny douche vetivety e! Eo ihany akia anaovana. Iza no mahamenatra an-dry eo? Izaho ve? Ka mahamenatra akia izany a! Jeren-dry tsara izao fa hisolo akanjo mandry koa. Jereo. Dia maninona izao? Sady tsika sy ndry Hery ihany koa nge e! Samy vehivavy. Tsy hitako izay hamahamenatra an-dry amiko eo. Eny indray ary e! Oay kosa ry Francis e! Maninona e? Fa maninona akia ndry no mbola manao akanjo mandry rebareba be ohatran'izao ihany a? Ohatran'ireny bebe kely ireny mihitsy ndry ao anatiny. Io ve akia tsy hahatsemboka be raha alina? Raha za no manao an'iny dia tsy mila milakotra lamba intsony aho angamba na ririnina be mangatsiaka aza. Hay indry koa akia! Anankiroa amin'ity izao ny akanjo mandry nozairin'i Bebe ho ahy. Ny iray an, misy sarim-boninkazo mena dia fotsy ny tokotaniny. Dia ity hanaovako ity ny iray. Mbola misy peignoir koa aza ange fa tsy nentiko e! Raha za aloha ndry tsy manao an'izany intsony aho e! Tsy manana afa-tsy itony aho ko. Bebe kely mihitsy ndry izao. Izany. Ny volo sara-droa, ny akanjo rebareba be. Kely antitra akia ndry ity ry Francis! Hay izay indray ndry! Za aloha tsy hiantso an-dry amin'izany Francette izany koa e! Anarana dongola be izany! Ka izany ange nefa mahazatra ka ataoko ahoana ary e? Ah, esory aloha iny fa omeko akanjo mandry ndry e! Ny ahy, t-shirt sy short kely mitovy aminy no fitondrako matory. Izany ve? Hum, manana karazany telo aho nentin'i dadanay avy tany La Réunion. Andraso nge. Hitan-dry ireto? Hum. Omeko an-dry izao aho ity mavomavo ity. Hum. Mbola tsy nanaovako io an. Ie. Io hitan-dry io fa mbola ao anaty sachet fitoerany io e. Misaotra betsaka akia. Soloiko amin'ireto izany ity amiko ity a. Ah. Amin'izay koa tsika sy ndry mba mampitovy e. Zao? Ahoana ny fahitan-dry an? Tsara zao akia ny tsara. Tsara ve aloha ato anatiny e? Tss, ndry kia tsara bika a. Ss, za koa ve dia tsara noho ndry? Ie, za bota loatra. Ny an-dry toa mbola kelikely mifanentana tsara daholo ny vatana. Saingy ndry tsy mitombo fotsiny fa fohy. Ss, ary inona akia ireto novelarin-dry ireto? Akanjo entiko mivavaka rahampitso ireo a! Ty zipo lava be ty ve? Hum! Kra tsinona akiko. Ka io ny fitondrako mivavaka fa mangatsiaka be nge zao rahampitso e! Kra tsy mahasera akia ndriko. Ahoana akia ny paozin-dry ao anatin'ity? Tsy ohatran'ireny kely antitra ireny ve? Oay, zipoko tamin'ny krismasy ange iny e! Palitao kely izay ny amboniny. Ireny izao ny akanjoko tsara indrindra ka maninona amezan-dry? Mampalahelo ahy mihitsy ndry ity ry Francis ka. Hita mihitsy hoe taizan'antitra. Ka raha tsy ianao masera akiko. Efa misy akanjo tamin'izaho mbola nahia ao omeko an-dry e. Ndry koa fohifohy mitovitovy amiko any. Io ange alaiko fa ato anatin'ity armoire ity ange izany e. Eo ary aloha jereko sao dia tsy miato ka. Za ange hitan-dry ihany fa saro-kenatra e. Tena mba te hivoatra aho fa tsy afaka. Hay, hitan-dry ity pataloha ity? Tsara be ity. Andramo aloha e. Eo e. Ity tailleur cintré kely ity no amboniny. Ampindramiko botte ndry ampiarahan-dry amin'iny e. Ary tonga dia anao fa inona ary no mahamenatra an-dry eo? Rehefa tsy tian-dry ange dia soloina akanjo hafa indray e. Ka jeren-dry ange, ohatran'ny tery amiko ange ilay izy e. Ka zao mihitsy ange ki iny e! Humm ka ohatran'ny teritery eto fa ndry koa o! Ke efa hoe zao mihitsy hoa io ko! Raha tsy tian-dry ilay mifariparitra dia string atao ao anatiny. Kra tsinona akiko! Aa! Avelao izay slip nentiko ao ihany ny anaovako fa tsy hanao an'izany aho ka! Zay ilay maha kely antitra an-dry. Maninona? Tsy any amin'ilay hoe lamaody no olana. Indry ve tsy mba mahatsiaro hoe gêné rehefa jerijeren'ny lehilahy avy ao aoriana e! Tsy mifaritra mihitsy ange raha string no anaovan-dry e! Ok aloha handinika kely ka! Tena mbola tsy tiako mihitsy aloha izany amin'izao. Sady amin'ny fomba ahoana koa ny hananako an'izany e? Raha izay indray aloha aa tsy hindramiko amin-dry koa ka! Fa ndry kosa aloha tsara amin'ilay pataloha an! Izany? An! Atsofohy hoe ity amboniny ity. Hay, ataon-dry ohatr'ireny saribakoly ireny mihitsy ve akia za? Aha, hitan-dry izany e! Tena milay be ndry! Sady mety amin-dry kosa aloha ilay lokony e! Dia efa ireo izany ny anaovako rahampitso an! Saingy za tsy hanao string-ndry izany. Izany ry Fano a! Eny re e! Mba mahaiza ihany aloha mivoatra ry Francia na dia izany an! Ndry ange zokiko 2 taona monja e! Olona tanora manja kely io dia mitady hanao revina rakon'antitra sahady. Dia kely antitra ange izany e! Eo amin'izay esoriny ireto fa lany manja eto ka. Omeko an-dry ireny fa tsy atonina intsony ka. An, dia tantarao amin'izay akia ny momba anareo sy izany faly sy mpandria izany an! Tiako be akia izany tantaran-dry izany an! Sambatra akia ndry e! Raha izaho no eo amin'ny toeran-dry an! Tiako be izany hoe tian'ny lehilahy izany. Ndry koa akia raha hampiresaka a! Ahoana koa izao ny inoako fa tsy manao sipa ndry io? Za akia te hanao fa matahotra an'i dadanay an! Izany? Hitan-dry izao? Nisy an'izay Johanne izay efa niaraka tamiko. Notsenain'i dadanay tampoka tany am-pianarana aho dia tratran'ny niaraka izay sy Johanne. Fa raha nisy kely hoa, saika novonoiny ilay zanak'olona. Andriakako. Noraisiny teo amin'ny col akanjony dia nampiakariny ambony sady norahonany. Dia tsy nisy nety hoe miaraka amiko intsony ny mpiara-mianatra aminay. Izany? Za aza ange akia nopetahan-dry zareo anarana hoe zanak'i Rambo mihitsy hono e! Ary za? Heverin-dry fa raha fantatr'i Bebe sy Dadabe hoe manao sipa tsy dia asa fotsiny? Dia ahoana izany izao ny fika ho lazain-dry amin-dry zareo amin'izany mariagen'ny zokin-dry Faly izany? Ka io mihitsy ange izao no mampiasa saina ahy e! Raha hilaza amin-dry zareo ny marina aho, tsy maintsy raikitra ny ankety hoe iza izany Faly izany? Nahoana aho no tsy maintsy manatrika ny mariazin'ny zokiny? Sy ny sisa. Nefa ange raha tsy mandeha ndry dia hafahafa amin'ny Faly e! Raha za akia ndry mitady fika fa occasion be ange akia ahafantaran-dry ny fianakavian-dry Faly io e! Matoa nge ndry sahany aseho amin'ny havany dia satria tena tiany ndry izany e! Ka bebe sy dadabe hoa ny olana. Ary maninona moa raha mody hoe milaza haka aty aminay ndry amin'io? Dia any dia tsy hita. Dia aiza amin-dry ny solakanjo? Izao indray ary e. Mifanaraha tsara aloha ndry sy Faly an. Dia asaivo asainy koa aho. Dia mankaty aminay ndry amin'io fotoana io. Ary neninay no asaiko miera an-dry any amin-dry dadabe sy bebe. Ha! Hevitra mety koa aloha izany e. Ka raha sanatria sanatria ki be dineninareo amin'izany ry dia ahoana? Shh! Izy ve tsy hamela ahy raha hiaraka amin-dry e? Sady neninay koa akia tsy maninona amin'izany fa mora mi-comprendre indray izy a! Izao ary e! Rehefa tena tsy mahita fika a! Dia tsy maintsy hiteny an'i Faly an'izany hevitry ndry izany ihany. Hay! Sady izaho manana akanjo milay be azoko ampindramina an-dry amin'izany mihitsy aho. Eny e, ho hita eo ihany izany. Andao amin'izay akia hatory fa efa hisasaka ange ny alina e! Rahampitso indray tsika sy ndry mitady hevitra hafa. Ka izaho kosa akia mbola tsy te hatory a! Mba ohatran'iza loatra ary izany faly izany? Raha ekeny ilay hevitra teo an, dia tsy maintsy hahita azy foana ndry fa ny torimaso amin'izay atrehana an! Sady faly kokoa ange izany sao ndry manonofinofy eo e! Eny e! Mbola ho hitako foana izy izany na ho ela na ho haingana. Ary andao ary hatory amin'izay fa mbola hifoha maraina hivavaka koa rahampitso e! Francette a! Oh! Ary inona daholo ireto zavatra nentinao ireto? Akanjo tsy antonona amin'ny fano ireo dia nomeny hanaovako. Akanjo ohatran'ny inona? Akanjo fitondra mivavaka ny sasany dia akanjo azo entina mianatra ny sasany. Eto aty hoe hojereko? Fantatro tsara manko raha i Fano. Hum, zaza tsy maotina anie iny e! Andray! Manana an'i Dada sy Neny afaka mividy an'izay tiany kosa ange izy ry Bebe e! Dia heverin'i Bebe fa hividividy fahatany an'izay tiany ve ny dadany na neniny raha hitan-dry zareo hoe tsy tokony hanaovany? Hum, aza manao an'izany ry a! Indraindray ange kalaninka Tsy any amin'i Felice fa any amin'i Fenohery no maka tabola e! Dia entin'ny fitiavan-janaka koa ny ray dia manome. Avy eo tsy hitany akory fa manao izay danin'ny kibony ny zanany. Poky! Jeren'i Bebe nge e! Hum? Za zao an, nomeny Fano akanjo mandry kely fitondra matory, nentin'i dadany avy any La Réunion hono, fa tsara be ilay izy an! Tsy mandrara anao tsy hifankatia amin'i Fano aho an, satria samy zafikeliko nareo roa. Saingy tsy tiako hoa ianao maka tahaka be fahatany azy. Tsy eny re ry Bebe a! Fa mahafinaritra mankany amin-dry zareo Bebe e! Mampianatra an'i Fano an'izay zavatra tsy hainy any am-pianarana dia manoro ny devoirany koa. Na Toto Felice aza faly a! Ka ianao kosa ange zokiny e! Tsara rehefa mahay mifanoro. Dia mba mamerina lesona koa ve ianao? Hum! Ny ahy izao efa vitako tany hatramin'ny devoirako. Hum! Tsara izany. Fa izao, rehefa alain'i Felice eto ihany anefa ndry an vao mamela an-dry makany aho. Hitan-dry ihany fa be atao koa isika rehefa faran'ny herinandro. Ary raha vitaiko aloha ny raharaha dia mahazo mandeha any aminy ve aho? Eh, ho hita eo reto izany amin'ny manaraka. Io indray Franciette sy ny volony. Maninona zao izy io no natao sara-droa ohatran'izao? Amin'izay aho tsy misy sahy mikitikitika fa mbola zaza tsy ampy taona. Ok le, fa nga efa kitikitihan-dry zalahy ianao io? Ianao ihany tsinona no miteny amiko hoe manaova pataloha ka! Oay! Iny indray no tsy hitako. Eo e! Faly koa o! Hitanao tsara fa tsy hanao an'ity intsony aho. Dia maninona anefa izao e? Ss, ka hafahafa be ko! Tsy mahazatra hoa! Fa ny anao ve dia ianao le kely antitra foana no tianao e! Tsoriko mazava aminao ry Francette a! Fa raha izao paozinao izao, tsy misy bandy tia anao amin'izao. Ianao ange izany tsy tia ahy akory fa hanadala ny saiko fotsiny e! Avelao ihany aho amin'izao rehefa izany fa ss. Andraso aloha e! Inona? Andraso kosa aloha fa tsy. Inona no ilazanao fa tsy tiako ianao? Izany lazainao amiko izany ka! Ah, ka ny bandy hafa ange no lazaiko teo fa tsy izaho. Njo. Tiana ho fantatra ve ny ato anatin'ny lohako? Ie, Tena tiako ho fantatra izay tena ao anatin'ny lohanao ao. Izao ary e. Inona? Tiako ianao. Tiako satria tsy mitovy amin'ireo tovovavy jilajila sy mpisarika tovolahy. Ireny tovovavy fanaperana ireny ange ry Francette mamy marikivy e. Fa ny tena mamy amiko a, dia ianao ihany. Inona no tianao holazaina e? Izao no itiavako anao e. Ny ahy ny tsy misy mpitia ihany no tiako. Farafidiny saingy mbola madio mangatsakatsaka. Tadidionao anefa fa ny fara voasary no tena mamy, ny kasoka no tena matsiro satria ireny ny farany ambany vilany. Ny ahy ianao no tena tiako e. Fa tena marina ve izany sa fampiesonana fotsiny e? Tena tiako ianao matoa aho misisika. Aa aoka izany izany resaka izany hono ka. Fa izao, misy zavatra angatahako aminao izay ity. Zavatra inona hono izany? Hitanao? Somary manana olana izay hoa za amin'ilay fanasanao ahy iny e. Le mariazin'ny zokinay ve? Ie. Dia tsy handeha ve ianao? Bebe sy dadabe tsy hamela malalaka amin'izany ry Faly a! Kôzy kosa ve le ty e? Dia ahoana izany? Maninona raha asainao le cousine anay izay? Aa, ianao no tiako hiaraka amiko any fa tsy ny cousine-nareo izany ka! Eo aloha hazavaiko aminao tsara ny fandehany e! Fa ny cousine-nareo ve no tianao hampidirina amiko e? Efa voalazako taminao teo fa Ianao no tiako hiaraka amiko any satria ianao no olon-tiako. Ka nahoana no ampidirinao amin'izany cousine-nareo izany indray? Ah, amin'izay olona mbola tsy fantatro mihitsy. Ka asainao miaraka amiko ange izy fa tsy hoe handeha irery akory e! Dia ahoana izany? Izao ary ny fandehany fa henoinao tsara an! Manahoana nareo aty ry Françoise e? Ah, zao hitanao zao, salama tsara fa misaotra ra Felix a! Ary ingahy rainy angaha tsy eo? Ah, vao lasa niantsena any izy ko. Za somary sahirana amin'ny asa ato an-trano. Angaha moa hita e! Mba mifanampinampy eny. Rafidy aza mbola sambatra manana anao ianteherana amin'ny raharaha. Dia mbola tsy zatra ihany kosa ve ianao nefa efa ho dimy taona aza izay no nahalasanan-dRatompokovavy? Na ny zanakareo aza tsy efa lehibe amin'izao? Ie, izany mihitsy izao no anton-diako aty aminareo ko. Hanambady manko ilay lamatoa e. Ah! Hum, dia hanasa anareo mivady no anton-diako. Lasa ange. Ity ny taratasy fanasana aloha omeko sao dia tsy tsaroako ka. Ka raha fidy moa ity mbola tsy eto ko, nefa mety efa aminay roa ny fanasanao. Ah, tsy maninona fa ataoko tonga any aminy ny hafatrao e. Fa angaha moa mbola ho ela izy no any e? Ie, vao eo ange izy no lasa e. Hay! Sady zavatra maromaro ihany no vidiany any. Fa misy zavatra hitadiavanao azy hafa ankoatran'izany angaha? Eh, tsy izany fa hitanao ihany moa ny fetifety ankehitriny. Eh, marina tokoa izany. Niangavy tamiko ny zanako amin'ny maha mpilalao mozika ahy mba handray anjara kely amin'io mariaziny io. Ka izany no tena ilako an-dRafidy e! Hisy alim-pandihizana manko. Ka tsy maintsy havondrona indray izany ireny ekipa taloha ireny hitendry zava-maneno hanafanana ny lanonana. Eny e, na ny Antandro aza ilana azy koa. Izy moa fantatrao fa havanana amin'ny fitendrena synthétiseur-ko. Mbola mahatsiaro ny fahiny foana ve Rafelix a? Kanto ange ireny hira fanafanana robal fahiny ireny e! Izany? Hum, saingy ny mahagaga kely hoa dia ity e. Hoe? Amin'ny fomba ahoana moa no itiavan'ny ankizy amin'izao fotoana izao izay mozika an'antitra? Efa kalon'ny fahiny re ireny Rafelix fa sao dia horakorahan'ny olona ao nareo a! Humm, diso be izany fisainanao izany ry Françoise a! Angaha ianao tsy mahalala fa ny taloha indray nge izao no miverina e! Aiza koa? Ee! Ianao ve mba maharaka fiainana sa tsia e? Amin'izao fotoana izao ianao an, vao manokatra radio dia tsy misy afa-tsy hiran'ny tanora no henonao. Hira mihetsiketsika hono. Vao manokatra tele indray dia hirahira misy mampandihy fitombenana ka ataon'ny tanora inona izay hiranareo taloha? Hum. Zany ange no anaovako anao hoe misy fahadisoana ihany aminao e. Za zao mahatsapa satria mpilalao mozika fa mahaliana ny tanora kokoa ireo hira taloha. Ankafiziny kokoa matoa mbola mandeha ary tsy lefy laza na tonony na feony. Zany no nahatapa-kevitra hamerina ny fahiny indray amin'io mariazy io. Fa tsy hitanao angaha ireny tanora mitapin-tsofina eny an-dalambe ireny e? Maninona ireny? Dia mihevitra ve ianao fa ny mozikanao no henoiny amin'ireny zavatra eo an-tsofiny ireny fa tsy ny mozikany? Ny tanora ankehitriny ange ry Françoise tsy dia lasa lavitra loatra e! Malaza tsy ampy herintaona ny hira iray a, dia tsy re intsony. Ny anay indray no havaoziny avy eo hampakarany ny lazany. Fa ovany amin'ny fomba fihirany ny hiranao? Dia izany no mahatonga ny olona hitady ny tena original. Io koa tsy eto amintsika ihany fa na any am-pita lavitra any aza e! Tsy hita moa izy ity fa izany no zava-misy. Ka manantena ny fahatongavanareo mivady aho amin'io a! Za angamba miala tsiny Rafelix fa ny lanonana any atoandro ihany no afaka a! Ataon'ity vavy antitra ity ahoana moa no hihinjakinjaka any amin'ny alina? Hum! Ny figagam-bahoaka aleoko ihany fa ny tosi-drako hiakatra amin'ny torimaso tsy azo no tena ahiako ka! Ka tsy misy tsiny re izany e! Rehefa afaka fotsiny Rafidy dia afa-tsiny ianao. Anaovana kafe tianao? Aa, ok izao ihany ka. Sady izaho koa tsy haharitra fa mbola betsaka ny lalan-kalehiko. Tsy izany fa hizara ireto fanasana ireto aho dia mbola hiresaka amin'ny ekipa sasany ihany koa. Mazotoa ary dia mahereza e! Asaiko mandalo any aminao ihany Rafidy raha vao malalaka. Ie, raha azo atao dia misy fivoriana kely ataonay rahampitso hariva. Zay a! Afaro amin'izay izy, dia mandra-pihaona ianao. Eny ary, mandra-pihaona e! Dia zay zany akia ry Fano a! Raikitra zany fa amin'ny bal ndry vao mandeha. Za kosa miaraka amin'i Faly any am-piangonana dia avy eo dia miaraka aminy any amin'ny trano fisakafoana. Fa maninona re fa raha miaraka aminareo koa e? Za ange akia mba te hanao fety koa e! Zao ary e! Raha izany an, antsoy amin'ny finday an-dry ary Faly. Dia aleo mihitsy akia isika roa no miresaka aminy a! Dia asaina mankaty an-trano ve izy? Aa, sao dia be dineninareo eo fa omena fotoana ohatra hoe eo amin'ny arrêt-n'ny taxi-be. Dia mandeha mivoaka kely any isika sy ndry. Sa tsy mety izany? Mety ka! Mody hiteny amin'i neninay aho hoe hivoaka hividy caca pigeon vetivety tsika sy ndry izany ko. Atsera aloha faly fa sao dia tsy afaka mankaty akory e! Ndry koa mba mianara miantso amin'ny telephone fa mahamenatra mihitsy ka! Tsy aiza koa ara ny ahaizako an'iny. Ampianarina ko! Neny dadabe ange tsy mba avelan'ny kitikitihana izany e! Vao maneno ilay izy dia miantso azy fotsiny ny azo atao. Lasa ary e! Io ary faly fa omeko an-dry e! Allô? Faly izao? Francette ihany ity ry Faly a! Francette oa! Mba mitenena koa ki moramora ry Francis fa henony foana ange izay lazain-dry na hibitsibitsika eo azy ndry e! Oaka aloha fa Fano koa manadala a! A? Cousine-nay izany. Tsy izany fa afaka mandeha aty Amandroseza ve ianao izao? Ie, aty amin'ny cousine anay aho. Aa, tsenainay ao amin'ny arrêt taxi be dia eo isika miresaka ka. Ie, resaka tena tsy vita amin'ny téléphone mihitsy ange ilay izy e. Haingakaingana akia fa lany ihany ny crédit a! Ho avy ianao? Eny ary e. Ioo. Zay akia, dia ahoana ny famonoana an'ity? Ohatr'izao, hitan-dry? Rehefa miresaka amin'ny telefaonina koa dia tsy ilaina ny mivazavaza ohatran'ireny nataon-dry teo ireny. Sanatria ohatran'ireny hoe olona marenina ireny no iresahan-dry. Eny ary. Jeren-dry ange ny antitra rehefa mitelefaonina e! Efa tsy dia maheno tsara tsinona ny sofiny. Ohatr'izany no nataon-dry teo. Ka hitako taiza moa akia izany a! Ndry koa dia faly ny hanakiana ahy fotsiny. Hum. Mampianatra an-dry ny tokony atao aho fa tsy manakiana be fahatany an-dry izany e. Ajanony ihany hoa ireny fomba an'antitra ireny fa tsy milay. Ndry ihany no afa-baraka eny rehefa tsy mihaino an'izay lazaiko. Aa ndry koa miomàna ndry fa vetivety ange dia tonga eo Faly e. Hitondra moto hono izy ary efa tonga dia nanainga teo ihany. Ndao ary e. Efa tsy andriko ery izany izay ahitana azy e. Fa inona izany resaka maika izany dia voatery niantso ahy mihitsy ianao e? Oay, azafady aloha fa ny arahaba aza kay tsy vita akory. Manao ahoana nareo roa? Manao ahoana Faly? Zay koa aza variana be mijery anao ko. Manao ahoana ianao? Izy le cousine-nareo? Bota kely mahafatifaty kosa ko tokony atao hoe iza re no anaran-dry e? Fanoa ara ny anaran'io ko. Ay, faly mahafantatra an-dry izany ry Fanoa. Fa misy inona ry Francette a? Tsy izany fa io le cousine-ko nolazaiko taminao. Dia raha vao tsy mandeha miaraka amiko any am-piangonana sy any an-trano fisakafoana io an, dia tsy tafavoaka koa aho. Ka ny momba le mariazy iny foana ve no mampiasa loha anareo roa ty e? Ie! Ka afaka mandeha izy sa ahoana e? Ka ny olana ange dia izao ry reto e! Ny inona? Ny kaomandin'ny sakafo efa vita. Efa fantatra mialoha tsinona ny isan'ny olona asaina. Raha tsy diso aho za dia toa efa lasa nanatitra an'izany any amin'ny traiteur ny zokinay izao. Isan'olona ny vidin-tsakafo ka raha te hanampy olona dia tsy maintsy manampy vola koa. Fa ohatrinona par personne anefa izany e? Tsy haiko izy teo na 75 na misy réduction. Raha izany dia tsy mampaninona anao ve raha omeko vola ianao dia afaka miaraka amin'i Francis aho? Dia aiza ianao no hahita vola amin'izany? Ao anaty boatin-drakotriko. Aa, soa dia mba tsy mety izany ry reto ka, marina e! Rehefa tena tsy misy fika dia aleo Francette hirako any amin'ny bebeany sy ny dadabeany. Fa inona anefa no tena problème raha mandeha e? Tsy izany fa izao e! Ianao ve olona tokony hasaiko nefa ianao indray no handoa vola amiko? Ka rehefa tsy misy afa-tsy izay moa ny solution tsy hitako intsony ko. Ka le vola ange tsy olana mifanoro faly e! Saingy izao, za kosa aloha tsy te hanana olana amin'ny bebe anay e! Aty amin'ny fanoa ny vahaolana hitako fa ahafahako mivoaka malalaka kokoa. Tena misisika mafy amin'izany hevitra izany moa nareo roa ka. Tsy hitako izay atao. Andraso ary aloha e. Eo ary antsoiko vetivety zokinay e. Allô? Za ihany letsy ity ry Fetra. Tsy izany letsy fa misy namako iray izay koa mbola tsy tafiditra. Hum, ie. Avanceo any aloha dia rehefa avy eo tsika sy elah mifanaraka e. Sa ahoana? Aa. Ay, ok ary e. Zay zany. Misaotra betsaka ry Faly a. Dia ahoana moa izany? Alaiko izany ilay vola hoentinao izao dia izao? Tsy haiko ka. Mba mianatra anareo roa koa aho amin'izany ko. Ka avy amiko ange no nahatonga anao nanapa-kevitra hanampy isan'ny kaomandinareo e! Eny e, fa na izany aza dia tokony nanasa anao aho raha ny tokony ho izy. Aza matik'amby eo ry Faly fa andraso vetivety eo aloha izay roa andeha haka an'ilay vola a! Aa kosa e! Fa angaha tsy azo atao an'izao? Hoe ahoana? Omeko an'i Francis ilay izy dia omeny anao amin'ny alatsinainy. Sao dia mahasosotra amin'ny neninay tsinona hoe raha mivezivezy eo izay sy Francis-ko. Tsy misy olana ka. Raha tsy dia misy zavatra hafa intsony dia avelao ary reto handeha fa mbola misy zavatra ataoko izay any aminay a. Mandehana ary e! Dia amin'ny alatsinainy izany a! Bye bye Faly! Velomy nareo roa. Neny akia mifaly aminy ah. Hitandria amin'izay? Oay e! Tena sambatra be akia za nahita azy ah. Hay ve akia ka beau gosse be ohatran'iny izy izany e! Tiako be ny lokon'ny volony. Ny adidasiny koa aloha milay be e! Izany ve? Hum! Fa ndry ity akia tena vendrana mihitsy ry Francis. Maninona indray? Fa maninona akia nareo no tsy mifanoroka rehefa manao veloma na manao mifampiarahaba? Dai! Hifanoroka eo imasondry eo ve? Ko maninona ko? Fa za angaha manakana anareo tsy hifankatia ka? Tsy haiko fa ohatran'ireny mpianadahy ireny ve akia nareo sy izy? Na ny fomba firesaka aza ohatran'ny olona tsy dia mifanakaiky am-po izany fa. Ka andry ange toa tsinona e! Andry, tena nanelingelina anareo izany aho teo? Aa, tsy hoe manelingelina akory ndry fa mba mahalala menatra kosa akia izay sy faly a! Ndry mihitsy akia no tena tsy. Raha ny fahitako an'iny faly iny kosa aloha dia tsy ho menatra izany mihitsy izy e! Fa tsy te hi-gêner an-dry teo imasoko fotsiny izy. Andao atao hoe izay e! Tsy haiko mihitsy izay ataoko mba hahafahako amin'izany toetrako saro-kenatra izany ka! Marina e! Ndry koa ange diso voafehy be any aminareo any e! Dia manjary raiki-tapisaka amin'ny toetran-dry ny tsy fahasahiana manao zavatra. Dia hoe ny sipako ve eo dia eo koa ndry dia tsy ho sahiko ny hanoroka azy? Samy manana ny toetrany akia oa! Omeo ahy ange iny faly iny raha tsy. Ndry koa akia e! Vao indray mandeha ve ndry no nahita azy dia efa taratara aminy sahady? Saro-piaro sahady angaha? Ie tsy maintsy. Isika ange izany tsinona raha azoko tsara dia mbola hihaona indray any amin'ny mariazin'ny zokiny amin'ny sabotsy e! Mba hampadio ny sain-dry aloha dia izao. Efa an-dry faly. Any amin'ny mariage indray aho mitady an'izay ho ahy. Izay mihitsy. Ity ilay vola tany amin'ny cousine anay. Sahady ve? Ary tena tsy mi-blague ilay cousine-nareo a! Tsy ampahafiry ny ao anaty boatin-drakony koa iny e! Ny azy manko a, raha tsy 25 000 50 000 hono tsy alefany ao. Fa manja kely kosa aloha le cousine-nareo a! Iny zao a, raha somary mahihi ohatran-dry zao, hum! Angamba hafa mihitsy, sady izy koa hitako hoe maharaka tsara mihitsy raha lamaody. Izy kosa ange sady vavy tokana no tsy manana mpiray tampo aminy mihitsy e! Ny dadany a tsara asa be, sady miasa koa ny neniny. Dia izay tiany rehetra azony daholo. Na ny fomba firesaka aza hita mihitsy hoe miavaka. Fa ahoana? Any amin'ny sekoly fianaran'ny mpanankarena angamba iny no mianatra e! Sy fa ataonao inona daholo koa izany rehetra rehetra izany e? Ohatran'ny tsy misy resaka afa-tsy fahanoa ve rangaha? Hey! Mba tezitra hono ry Tony français ty a! Fa ny anao ohatran'ny tsy misy afa-tsy cousine anay. Sa tara aminy koa ianao? Saro-piaro a! Ny ahy rehefa ianao dia ianao e! Mba resaka fanalana lalana fotsiny iny ny ahy e! Ianao ange raha manana olona ohatran'ireny miaraka aminao mba tokony hiova ihany e! Ha! Ka ny ny ety amiko no tianao hiova? Ny fomba fihetsikao sy fitafinao? Tadidio anefa ry Faly a! Fa miaraka miova amin'izay ihany koa ny toe-tsaiko. Aa! Fa nahoana no tsy maintsy ovainao? Satria indraindray ny fihetsika ivelany no itarafana ny toe-tsain'ny olona, dia atao mifanaraka koa izany e! Fa azo atao koa hoe tsy azo itarafana ny toetran'ny olona iray ny fihetsiny. Ka hifampidioko eto izany e! Aa! Tsy te hiditra lalina amin'izany resaka izany aho ry Francette a! Sady vao avy nanao philo mihitsy izahay izao hariva izao. Ny tiako hatongavana dia izao. Tiako ianao mba ho tanora kokoa fa tsy ho kely antitra lava eny. Izany tsy midika akory fa hiova toe-tsaina koa ianao. Azonao ve izany e? Francette a! Ahoana izay ry bebe? Inona indray moa ilay zavatra saika ho teneniko anao teo? Fa inona no mahasimokotra an'i Bebe ato e? Eo ary ampiako Bebe manao an'io e! Eh eh, raharaha efa mahazatra ahy retsy ity a! Mandehana ataovy ny devoir-nao. Zay raha tsy misy devoir andro amiko. Fa hono hoa, fa dadabe hoa nankaiza no toa mbola tsy tonga foana e? Ah, oadray, lasa nanao répétition any amin'ny studio retsy izy a! Zay vao tadidiko ilay saika ho lazaiko taminao teo. Hoe ahoana ry Bebe? Misy naman'i dadabenareo aho manasa anay amin'ny mariazin'ny zanany amin'ny sabotsy izao. Dia izany ve ny anaovan'i dadabe répétition? Ie! Mpitendry synthétiseur tena manana ny maha izy azy ange re tsy dadabenareo tamin'ny fahatanorany e! Fantatro izany e! Ndry moa tsy mba tia mijerijery album fa ao daholo ny sariny taloha tamin'ny nanao fampisehoana sy nanafana bal. Manana tarika ihany koa nge ry zareo e! Efa fantatro daholo hoa izany rehetra rehetra izany na dia tsy nijereko ao anaty album aza. Fa hono hoa? Angaha hiverina hamelona ny tarika misy anazy indray hono ry dadabe? Aa, tsy haiko fa arakaraka ihany io e. Arakaraka ahoana? Ho jereny aloha hono izay ho fivoakany amin'io asabotsy io dia ho hita eo ny tohiny. Dia za zany ahoana ry bebe? Ianao ahoana moa fa tsy azoko? Ka nasaina koa angaha za sa nareo sy dadabe irery? Za ange mba te hijery an'izany fanafanana lanonana ataon'i dadabe izany e! Ka izay mihitsy ilay fahadisoako. Adinoko no nilaza tamin'ilay naman'i dadabe fa tamin'izy tonga nanatitra an'ilay taratasy fanasana taty. Hoe tokony handeha ve za? Tsy izay mivady ihany no nasainy. Hay! Sady raha ny fahazahoako azy aza dia noho i dadabenareo hitendry no anton'ny tena nanasany anay. Tsy misy soriam-pihavanana manko aminay e! Dia miandry trano ato aho izany raha izany. Hum, ndry kosa ve hiandry trano ato e! Dia ho aiza ary aho? Eo fa ho resahako Felice rehefa tonga dadabe a, dia mba any aminy aloha ndry. Na alahady hariva aza vao mody tsy maninona e. Misaotra ry bebe a! Fa handeha mariage aiza koa ki ry bebe? Hum, tsy haiko fa ahoana aloha izy izy neninareo e? Haingana aloha ndry dia andao hiomana sao tara eto ihany e. Ie. Neny aloha tsy mba sarotsarotiny ohatran'i bebe e. Tantaraiko taminy daholo ange ny marina e. Dia nalahelo be an-dry izy. Fa ny surprise miandry an-dry ao aloha no tsy hitan-dry e. Fa misy inona? Andao ange e. Vohay ny varavarana ange e. Hitan-dry ireo? Oay! Fa akanjon-dry sy kiraron-dry novidian'i neninay daholo ireo ka. Tena tsara tarehy be mihitsy akia! Loko volomparasy tanora toy izao mihitsy ny ahy no loko tena tiako indrindra. Ary tsy jeren-dry angaha ilay paoketra sy kiraro ka? Io e! An! Andray akia! Tena tsara be! Ary maninona ny volomparasy antitra ny lokon'ilay kiraro sy poketra? Satria izay no miady amin'io akanjon-dry io ka! Ss! Maxi ange izany e! Raoby lava akia fa tsy maxi izany a! Ii, mitovy ihany izany akia! Nendry koa izao fitenin'antitra rehetra izao no mba fitenin-driko. Ary toa avo be akia ny vodikiraroko? Fa ndry koa ve hanao Scooby-Doo any e? Andeha hisaotra an'i Toto aho aloha akia. Faly be mihitsy aho izany. Aa aloha e, aza mbola mankany aloha ndry. Jeren-dry koa nge ny akanjoko e! Oay! Toa be tralalà akia izany! Ka zao ny ahy no tiako. Sady maninona koa na toa maintimainty? Hum, zao ahy no tiako. Dia kiraro mena sy poketra mena koa nge no miaraka amin'ireto e! Nareo akia mahita zavatra a! Hum, fa miomàna amin'izay aloha ndry e! Ndry moa ifanandro? Hum, efa tena nandro nadio tsara aho tany aminay. Misolo akanjo fotsiny aho sisa e! Hay, rehefa avy eo izany antsoy ny neninay hanao ny volon-dry a! Ny ahy mantsy efa vita tany amin'ny coiffure. Mametraka ny maquillage-ko fotsiny sisa neny rehefa avy eo. Dia izaho koa ve atao an'izany? Maninona anefa e? Ndry ve tsy te ho manjamanja hanao surprise an'i Faly e? Ny volon-dry aza io efa tsara eriko. Ni-plaquer-ko tsara mihitsy io alina ary tsy niala saron-doha aho raha tsy hibango volo aty aminareo. Dia atao ahoana koa izao io voloko io? Raha izaho ndry a, atao chignon bouclé io. Ampindramin'i neninay an'ilay kavina sy collier any hono ndry anaovan-dry. Izany ve? Eny indray ary e! Fa tonga aloha dia mianara ndry mandeha amin'ilay kiraro e! Io izao no tena manahirana raha manaikitrako. Ka efa hoe mianara ho'ako! Sao dia mahamenatra olona eny ny fibakabakan-dry mandeha. Za manko efa zatra manao talon ka tsy olana amiko na avo noho ny nendry aza ny ahy. Hum, fa tsara be ky ity akanjo maxi ity an! Saingy ohatran'ny tsy tiako fa miboridandridana be ny tratrako. Misy lamba azon-dry tafiana ange any amin'ny neninay e! Ay! Eo fa antsoiko izy hanao ny volon-dry sy hanao ny maquillage-ntsika amin'izay. Raha tonga dadanay dia asainy aterina any am-piangonana tsika roa. Fa raha mbola tsy tonga koa izy dia mandeha taxi izany tsika ko! Dia ahoana akia ilay bal harariva? Tsy aleo ve akia rahampitso maraina mihitsy vao mody ah! Le mariage moa tsy ao an-tranon-dry Faly ihany hono ndry no atao? Ie. Vao nahavita trano eo akaikin'ny tranon-dry zareo hono ny dadatoany. Malalaka be hono an, sady lehibe mihitsy ny efitrano ao ambany rihana. Dia ao nentina le mariazy. Sady hotokanana androany koa hono le trano e. Hum, tsara kosa izany ko. Andeha hiantso an'i Neny ary aho aloha fa ianaro mandeha tsara ny kiraron-dry an. Dia aiza akia tsika sy Ndry ny hipetraka amin'izao? Fa angaha faly mbola tsy niditra e? Tsy mbola misy olana kely hono ilay sono any an-tranony dia mbola lasa nanamboatra kely an'izay izy. Ho avy eo ihany hono izy rehefa avy eo akia. Andao izany any aloha tsika sy ndry no hipetraka e. Aa! Amin'ny fomba ahoana akia ny hamakivakintsika roa hatreny a? Sady tsy tiako fa mikatrokatroka be koa ity kiraroko ity. Mbola tsy haiko tsara ange ny mamindra aminy fa avo loatra e. Tena saika niolana mihitsy teo ny tongotroko. Oay, o ry Francis a! Maninona? Ny masoko ve no mandroroa sa tena i Prince mihitsy ry tazako ry? Prince iza akia izany? Hitan-dry ilay hoe kôfa nikôtikôty ahy foana any am-pianaranay mihitsy io e! Oay, tena niova be mihitsy lery izany rehefa ni-costard. Aiza izany nefa e? Itsy hoa e, itsy aloha itsy. Hay! Tena vao mainka lasa bôgôsy. Sady mifatorana ny volony. Fa ry lehilahy manao, ry lehilahy mandoko volo mena ry ve izany e? Ie, raha izao ny fandehany dia hum. Fa ahoana nareo roa reto no tsy mipetraka e? Efa handeha mihitsy izay izao ka. Fa tsy tianay aloha ilay mipetraka eny aloha a. Oay! Franciette! Maninona? Hay ve ianao miova be ohatran'izao rehefa mandeha lanonana e! Tena miova be mihitsy ianao marina! Manja sady manitra a! Ka tianao izao sa tsy tianao? Franciette indray tiako foana na ohatran'ny teo aloha na ohatran'izao e! Tena lasa manja be ndry ry Neny a! Ohatran'ireny anjely kely ireny mihitsy. Faly koa! Ndao ary etsy ny hipetraka e! Hitan-dry izany? Maninona? Vao mainka izao ndry hifikiran'i Faly. Mitady an-dRafidy angaha Françoise izany fa toa tsy mitsaha-miherika aty aoriana aty? Rafidy ry eloha ery amin'ny zava-maneno ry e! Hitanao ry? Aa! Tsy izany re Rafelix fa ohatran'ny nahatazana ny zafikeliko izany aho e! Dia izany no mampiherikerika ahy eo. Zafikelinao ahoana e? Tena tsy mamitaka ahy ny masoko e! Fa na toy inona na toy inona fiovany dia tsy maintsy fantatro foana hoe zafikeliko. Izay fomba nahatongava taty no tsy haiko sa misy inona? Sao dia naman-dry Fetra sy Fitia kosa ary izy dia nahazo fanasana tamin'ireo? Fa angaha moa mbola mianatra izy roa natao mariazy ireo? Aa! Efa samy miasa daholo ka! Ee, dia tsy mitombina mihitsy izany raha izany ka! Ka tsy aleonao ve mitsangana raha izany mamantatra hoe iza izany zafikelinao izany? Ee, aleo za no any e! Fa toa misy miantso anao izany fa mandehana aloha makeny fa hanomboka hono ny lanonana. Dia mahazoa ary fahafinaretana e! Francia a! Tsy i Bebe ve io mijerijery be aty aoriana io? Aiza? Aza tonga aloha ndry dia mitodika any an! Ndry akaiky ô! Loza ity marina a! Bebe? Ka tsy izay ve vao loza ry ty a! Za aloha tsy fantany amin'ilay solomasoko sy ny voloko misarakorako e! Fa angaha moa ity mariage n'ny zokin'dry Faly ity izany mariage nandehanan'izy sy dadabe izany? Hum, dia tena tsy haiko mihitsy akia! Jereo hoe iza izany mitendry synthétiseur izany e! Andriamanitra ô! Ah! Tena dadabe akia! Marina hoe? Tena maty tsika tsy ndry androany marina! Ndry kiako ianao ô! Hay ve ka mariazy iray ihany ity nandehananay ity e! Zay vao tena ho loza! Dia inona akia ny atao a? Andao aloha anontaniany Faly ka! Ohatran'ny oainina be izany aho fa aty foana ny mason'ny bebeko. Rehefa tapitra ary izany fikiry izany dia mandehana tsy ho akaty Faly e! Ndry mba tsy tena fantatra be loatra hoe fano. Avelao izao mitsangana izao mihitsy ka! Sao mantsy dia vao mainka hoe ho kobon-dRabebe eo. Sady nitodika any aloha mihitsy izy izao. Fa manao inona aty indray bota kely e? Hitady ny toilette? Hitady anao mihitsy ny voako aty e! Fa misy inona indray? Ka loza ange ry Faly fa hay ao koa dadabe anay sy bebe anay e! Kôzy ve? Dia ahoana? Nijerijery be anay sy Francis izy teo. Dia ny tena tsara angamba aloha miala teto mihitsy izay ko! Maninona raha avela amin'izao e? Izay fiaingana eo fiaingany rangaha! Tsy hanao marina ny olana ka ianao no miteny an'izany an! Za ange ry Faly tsy manana problème na hita amin'i Bebe na tsia e! Fa i Francis mihitsy no olana. Ka asaivo miala tao ary izy e! Dia aleo nareo roa afindra aty aoriana. Nisy invité tsy tonga koa manko dia. Aleo nareo aty amin'ny farany mihitsy no mipetraka. Ary raha hitan'i dadabe anay indray ka? Dadabe anay nge le mitendry synthétiseur miaraka amin'ny dadanareo io e! Eii, aiza moa no ahitany anareo eo fa izy ara mbola somokotra mitendry e! Ndao indray ariko. Matin'ny tahotra ao saika halan'i Neny. Ny sakafo aloha iny vita ihany e! Fa amin'ny bal izao no tena atahorako. Inona ary ny atahoranao amin'izay bal? Any ary ny fotoana anararaotantsika satria maizimaizina dia tsisy mahita ndry sady bebe anareo koa ve dia hi-bal eo e! Asa! Izy aza efa naterina nodiko. Fa nankaiza aloha ilay cousine-nareo teo e? Lasa niaraka amin'ilay cousin anareo iny izy. Prince ve? Ie. Toa izay mihitsy ilay anarany. Ary ohatran'ny olona efa mifankahalala ry zareo ireny an! Mpiara-mianatra hono. Ohatrantsika sy ianao ihany izany. Sy faly koa o! Maninona? Ny ahy izao dia ny tebitebiko sy hotratran'i dadabe no tena mahandreraka ny aiko. Andao ary aloha any amin'ny efitranoko ndry mitsotsotra e! Izay mihitsy izao no mety ka! Francia a! Fa ho aiza nareo e? Ho any an-trano vetivety izay fa matahotra an'i dadabe anareo hono Francette e! Ndry koa akia e! Maninona akia? Andro efa maizina io, aiza no ahalalana indry? Andao handihy Francia ka! Sh! Ka za ange tsy mahay mandihy e! Tssy! Andao fa entiko moramora ndry e! Tsy mahay mandihy aho ah! Andihy amin'izany slow izany tsika dia makany amiko rehefa avy eo, izany an? Dia aleo ary any ndry no antsoiko rehefa mody rahampitso maraina e! Ay! Ndao amin'izay ary andihy ka! Kay! Azafady fa voahitsako ny tongotrao. Tsy misy olana izany ka! Fantatro ange ianao fa mbola vao mianatra e! Izao no izy an! Miankina tsara amiko ianao dia ankino eo amin'ny soroko ny lohanao dia ankipio ny masonao. Ankafizo izany mozika lantitra izany fa milay be rehefa avy eo tsika mandeha any amin'ny efitranoko. Faly a! Tena tsy nampoiziko hahavita zavatra ohatr'ireny aho. Andray, dia raha manino maninona aho izao dia ahoana? Dia alaiko vady ndry fa ahoana e? Heverinao fa moramora angaha izany? Dia atao ahoana ny fianarantsika? Hanala baka ange tsika e! Inona ary no hiasan-dry saina eo e? Ny torimaso aloha atrehana ka. Ahoana moa ny ahitako tory amin'izany eo e? Maty ny bebe aho raha fantany izany. Raha tsy indry no mitantara aminy dia tsy ho fantany izany e! Hum! Bebe anay ange ry Faly tsy azo anafenana n'inon'inona e! Chérie ô! Inona ary ity? Hum! Aza sintominao eo intsony aho ka! Avia eto e! Avia eto fa tsy fantany izany hoa. Tiako be ange ianao e! Aa! Mitsangàna teo dia andao any amin'ny bal. Fa inona koa ity mahazo an'i Francette e? Ohatran'ireny mikekerin'inona ireny sa nanenina ry e? Angamba. Avelao ara aloha hatory kely dia ho any ihany tsika rehefa avy eo e! Aiza re Fano e! Maty aho androany. Inona ary no mampikirapaka an-dry amin'izany? Jereo fa na ny sakafon-dry aza tsy nokitihan-dry akory. Hum! Tena amidy mihitsy ny vavoniko ry Fano a! Ndao ary hatory e! Tss! Tsy misy torimaso vanona ny ahy amin'izao. Fa ndry io moa izany nandia foana mandra-maraina? Ntsa! Nandeha niodina kely tany koa izay sy Princy e! Izany? Dia natory tao anatin'ny fiarany avy eo. Dia iny izay niantso an-dry iny. Hay ve ka nisy tantara be koa tany e! Fa angaha ndry koa? Fa maninona anefa e? Tsy dia midika inona loatra eo amin'ny fiainana akia izany ah! Tena marina? Fa inona ary ity? Oay, jeren-dry, tsy bebe ve iny tany mankaty amintsika iny ry Francia? Marina hoe? Ie, izy mihitsy iny. Aza hitako ka tsy nahita antsika tany am-piangonana iny dia nandeha nankaty. Dia avelao izany izy hiantsoantso eo fa tsy misy hamoha azy eo ko. Fa maninona kosa bebe no tsy voain-dry? Amin'izay dia fantany fa tsy misy olona ato ka. Dia hevero ho lasa nivavaka niaraka tamin'i dada sy neny tsika sy ndry dia lasa mody io avy eo ko. Ka raha tsy izany dia ahoana? Dia avelao izy handodona ao fa tsy mamaly azy fotsiny tsika e! Angaha mbola matory foana dadabe? Ie, Tsy fohaziko mihitsy izy raha tsy vita ny sakafo. Fa angaha ndry tsy naterin'i Felisy? Nateriny aho ka. Mbola handeha hamangy fahoriana ry zareo fa maty hono ny vadin'ny naman'i dadatoa Fenohery. Dia napetrany tatsy ambony tatsy fotsiny aho fa maimaika ry zareo. Ary taiza nareo tamin'ny maraina? Nandeha hivavaka. Ary hatramin'ny oviana indray moa ianao no manosotra vernis amin'io ohatr'izao? Ay bebe koa o! Mba nosoran'i Toto Felisy re io ry bebe a! Mila mivoatra hono aho. Hay! Ary maninona ny masonao mibongo? Nijery film izay ala dia tsy nahita tory aho. Efa divadiva rainy mihitsy aho vao mba nahita kely. Hum! Mahagaga ahy mihitsy izany a! Fa misy inona ry bebe a? Nahita ankizy tena mitovy be taminao aho aho tary amin'ny mariazin'ny zanak'i Rafelix tary. Fa angaha ry bebe mba misy olona mitovy amiko ihany? Eh, dia noheveriko ianao mihitsy ilay izy. Aiza kosa ry bebe a! Za ve dia handeha mariazy tsy tonga dia antsoin'i bebe raha hitan'i bebe eny? Za zao mba te hahalala hoe nanahoana ny akon'ilay zavatra nataon'i dadabe tany amin'ilay mariazy tany. Humm! Tena tsara! Zany? Humm! Afa-po ny olona rehetra nasaina tao hono. Humm! Hay ve narao ankizy tanora tony ka tia zavatra ohatran'ireny ihany e! Fa ohatran'ny serana ihany hoa ilay ankizivavy ohatranao e! Zany? Dia toa hoe havan-dry zareo hono. Lalina izany raha fitoviana an! Ary nanahoana aloha ny sakafo e? Dia mba nitondranareo gâteau ve aho? Ie, ao ny gâteau. Mazotoa homana retsy a! Dry, fa maninona ity fransety? Marary angaha ianao mbola eo am-pandriana foana? Tena fanina be ary bebe a! Maharary be koa ny lohako izany ka! Fa naninona foana teo ianao e? Sa tsy nahazaka an'ilay patsa be loakantsika alina? Humm, tena tsy haiko mihitsy ry bebe a! Miomàna ary dia andao ho any amin'ny dokotera. Ka za izany ohatran'ny tsy manana hery handehanana ho any mihitsy ko! Mangorangorana be anie ny vatako rehetrarehetra e! Oadray! Ary toa hatsatra mihitsy ianao izany. Fa heverin'i Bebe fa mamorona aretina fotsiny angaha za e! Izao e, angony ny herinao dia andao ho any amin'ny dokotera. Tsy misy afa-tsy izay ihany no azoko atao aminao izao ka. Eny ary ry Bebe a! Za koa aloha andeha hiomana. Fa dia azon-doza inona loatra no aty ry Fransety a? Dia soa ve ny mba valibabena azonao nomena anay sy Rafidy? Dia ahoana ho Rafidy rahariva? Bevoka, bevoka ianao hoy dokotera. Mifona aminao re aho ry bebe a! Mifona aminao aho fa tena tsy fidiny ahy koa ange izao e! Inona no tsy fidiny e? Nanao izay nataonao tany ianao tsy nahalala tsy fidiny ka efa vovo mipapapapa. Mba misy fahadisoanareo koa ange ry bebe fa tsy hoe avy amiko daholo e! Ekeko fa za no tena diso saingy mba misy ampahany amin'ny nataonareo koa. Inona ary ny fahadisoanay e? Lazao amiko mihitsy mba ho henoko. Le za nataonareo taizana antitra ka! Dia analan'ny ankizy foana aho hoe kely antitra. Samy manebaka avokoa na ny mpiara-mianatra na ny mpiara-miangona na ny havana akaiky. Mba te hivoatra ka! Mba te hitovy loko amin'ny namako mitovy taona amiko aho. Kanefa dia izao ny vokany. Ary io no efa tsy nitiavako anao manao vary lena be amin'iny Fano zanak'i Felisy iny. Ny hajejoan'ireny ve ranona no ianarana? Ka le za ataon'ny ankizy hoe kely antitra mihitsy ange ry bebe no tsy tantiko e! Ka naninona ianao no tsy niteny izany taminay sy dadabe hatramin'izay a? Ka bebe tsinona tsy azo resahana mihitsy fa neny bebe foana no tsy maintsy marinako. Tsy te hahalala aho e! Noho ny tsy fanarahanao ny teniko ihany no nahatonga anao hitondra kitra toy izao. Ataovy izay hahatongavan'izany tovolahy nahabevoka anao izany eto. Anio dia anio ihany miaraka amin'ny ray aman-dreniny. Bebe a! Tonga izahay. Ho avy aho e! Manahoana ianao tompoko ô? Salama tsara fa misaotra. Ary aiza ny ray aman-dreninao? Ho avy eo izy rehefa avy eo fa mbola misy zavatr'olona maika izay ataony ao e. Ka aiza moa izany no ahitany ny aty aminay? Hitany aty ka. Ianao aza fantany. Fa angaha nareo avy eto amin'ny fokontaninay? Fa iza ianao io e? Izy no faly ry bebe a! Izy kosa ny bebe anay, Françoise ny anarany. Dadabe anay mbola tsy eo fa mbola any am-piasana, Rafidy no anarany. Ary toa efa antitra sahady re tsy tia faly ndry. Antitra amin'ny ahoana ary ah? Hitako fa efa miasa izany ianao io? Mpiara-mianatra aminay azy io ko. Sady herintaona ange ny elanelan-taonanay e! Io ve ny 18 taona? Ie fa maninona? Oh retsy a! Sao mba ny masoko no diso fanombana. Io ve raha misy kely tsy hahatakatra amin'ny plafond? Jereo fa ny volony aza efa fotsy sasaka. Nolokoina re io ry bebe fa tsy fotsy sasaka izany a! Ka inona izao no mahasamihafa ahy sy ianao? Raha jerena ny volontsika, maika ho antitra sahady angaha no hany ka tsy mahandry ny fahaterana dia ny volony lokoina toy izao? Dadanay izay. Mandehana ry Francette voay ny rafozan-dry a! Mandrosoa ny anao tompoko. Ay, misaotra. Dry. Rafelix, fa ahoana? Miarahaba anao aloha ry Françoise e. Miarahaba anao aloha ry Françoise e. Fa angaha zanakao faly? Ie, zanako faralahy io. Eto amin'izay ary ny tenin'lah ry Faly a! Dia mahaiza mandahatra tsara. Mitenena e! Ah, miala tsiny indrindra izay sy dada ry izy mianaka raha raha tonga raha toa ka tonga aty aminareo toy ny vinanto tsy mahare fosa. Tonga lesy dia ny ventin-dresaka atao fa aza ampideran'lah ny fahaizan'lah mikabary eto izahay a! Fa angaha koa io mpikabary e? Eny tompoko, ka tsy ampy ketsa hono tompoko. Aoka, aoka mihitsy. Tsy hain'ze fahaizanao mandaha-teny aho na mikabary no antony nampanatsoiko anareo aty. Sady za koa tsy mila kabarin-jaza. Ka havanana amin'izany ange izy tsinona e! Aza kianinao fa mba mamely maso ny kolontsaina e! Humm, ny antitra efa mipi-bola raha Felix no mikabary sy mangata-bady ah! Raha tsy izany dia asaivo manao pli vava ny ankizy 8 taona hangata-bady e! Zany kosa aloha tsy mety e! Sa maika ho antitra? Zany eo ihany e! Fa atao ahoana ity zafikeliko bevoka ny faralahinao? Azo ifampiresahana re ny momba izany ry Françoise a! Tsy vitan-dresaka ny fiainana Rafelix a! Efa mba nisaina ny ho avin'ireo ve ianao e? Ry zareo no aleo hibaby ny vokany e! Za angaha no nampirisika, sitrapony ny azy? Ka ity faly zanakao ihany no tena fositra ko! Zony avy aiza moa no nanery an'i Francette hanao ny filan-dratsiny? Fa angaha kosa ry kialakely ity tsy nifanarahanareo zany a? Zavatra. Zavatra inona e? Tsy dia tena hoe nanery azy ary dada. Lainga kanto izany fa rehefa tsy nanaiky azy aho dia nataony hoe izay ihany hono no maha kely antitra ahy. Dia tsy tiako hivoaka ny vavany intsony izany teny izany dia nekeko izay nanaovany ahy teo. Avy teo aho vao nanenina. Dia izao ny vokany? Tena mahafaty anao angaha izay rabiraby any? Raha nataony hoe kely antitra ianao dia mampaninona teo amin'ny fiainanao izany? Ka mba te hiaina mitovy amin'ireo namako mitovy taona amiko ange ary bebe e! Mba te hanao fiainan'ny tanora aho. Tsy te ho tebahana isak'izay mihetsika hoe kely antitra. Marina kosa ny azy ry Françoise a! Rafidy moa tsy eto manatrika antsika amin'izao resaka izao fa angamba dia asa foana izay vavany raha mahare izany tenin-jafikelinao izany. Sady raha ny marina dia takonan'i Bebe tsy hahita an'izay anjara masoandrony mihitsy Francette e. Fitezan'ankizy tamin'ny andron'i dadan'i dadabe ve no itezan'i bebe an'i Francette? Mangina ianao e! Zao ianao zao ve no milaza amiko ho tanora? Tsy kely antitra! Ary ity volo fotsy? Tanora fotsy volo. Ny habenao, ny vatana ny lehibe fa ny fisaina mirefarefa amin'ny tany. Ah, tsy tokony ho kianinao be fahatany ohatran'izany ary bebe a! Kianiko satria nanakiana an'izay mba valin-kasasarako. Io zaza entin'i Francette ambohiko io, adidin'izy io. Ifanarahantsika re e! Za ndray ra Felix tsy hifanaraka aminao ny momba izany mihitsy a! Ahoroniny ry Francette ny entan-dry a! Dia mandehana manaraka azy mianaka ireo. Tsy manana hery hitezana zafiafy intsony ra Françoise. Aza atao an'izany moa izy ra Françoise fa tena miankina amin'ny hoavin'ny ankizy ange e! Izay fianarana ve? Afoizo hatreo! Hatreo ny fahatongavan'io zaza io. Za tsy manam-bola hamelomana fa asaivo mitady asa izay rainy. Zao sahady ianao dia hiditra amin'ny fiainan'antitra? Zany no izy rehefa kely veta. Zao antitra tsy fidiny. Kely dia mitaiza. Kely antitra e! Natolotry ny Aceem Radio anareo teo, Kely antitra. Tantara nosoratan'i Saholy Rakotonanahary. Novelomin'i Solofo José sy Christophe Rabearimanana.